Κάση Ρακούτο. Είμαι Ράδιο Μαδαγασκιάρ, ονό, αμνητή, άλνα, ητή. Saiurendrika dia ampenin'ny Simeona ti anenenana ireo namelona ny tantara Gaston Falmanan Alain Chaki niaraka tamin'ny Louise Raversou andray feo ny Rina Randriamifitsoa mpanatontosa Gaston Randriamanalina. Lozy ty marina, tena mbola be dia be ny ireto charbon kreto zany. Nefa ny komandiko manaraka ty efa tonga rapidy zady. Aleo aloha de ho taritairina daholo ny mpividy mba hampiana azy malakika. Sarbô, sarbô e bô. Madame, tsy aka sarbô nga? Tsara, mora be zao no rehetra tsara. Rava malaky sao de tsy atrahatra ao ianao a. Sarbô. Marahoana ianao raha mila. Manahoany miandro, inona ny vaovao? Mba inona moa lesa ny vaovao zay ela be zay a? Ka inona moa lesa fa reto charbon tsara tarireto zao ny vaovao ato amiko ato a? Anjaranao ny manapa-kevitra? Sarbo koa lesy ataoko inona? Ahoana? Za nga moa efa mitokantrano amilaka. Mbola veloa mindray aman-drely lesy a, satria mbola tsy miasa. Fa ahoana e? Mba mandeha ihany ve izy ato e? Aiza kosa ny mandeha hoe? Ny feo ka to efa mila ho farina mihitsy mitady zay vidiny efa. Tozany tsy manapahatapera n'ity resaka charbon tika. Marina moa? Fa ono ary mila. Ahoana zay? Tsy mba azonao ampitrosaina nga moa izy reto ka? Dray sy tena tsy azo atao mihitsy ry miandry a. Fa ahoana e? Aiza ny vola ampitomboana raha tsy alohan'ny olona ny trosany? Everiko fa mba hisy olona tokisanao sy menaranao maso ihany ange atao amintsika e eto an-tanàna. Zany ena maso andrindra ry miandry ny mahafaty ny olona. Zany? Firy zay efa tratra ny tapaka lalandray zay noho ny fatosom-panantenana tamin'izany. Eny e, tsara aloha ny olona raha matazona sy manaja ny fotokevitra tahaka izany e. Fa aleo vadintsika indray aloha ny resaka ray mila. Ahoana izay? Ohatra ny nanao fanadinana BPC zay ianao tamin'ity e. Eny e, nanao tokoa ka. Ka ovina ono ny apetaka ny lisitry ny afaka. Ehe, de tsy fantatsy e. Misy milaza hoe mety androany, aoko miteny hoe raha pitso. Ka ohatra ny tao mahita olona mitangorony zany manko ah eo amin'ny bron polisy eo. Zany? Asa angamba mety mijery ny valim-panadinana izy ireo. Asa? Tsy aleo ve jerena andry mila? Lao fa andrasako ny varotra ao e. Ka matahotra zany ary miandry e. Afahafa koa ianao zany ka. Aiza moko ho afaka indray tia matahotra? Ohatra ny tsy mazava. Eny, aleo ary fa hoany ahy e. De amidio ny charbonko a. Tsy maninona e, ndana fa endrasako eto. Tratranao eto amiko eto ny volanao rehefa misy mpividy. Tena afaka e, afaka be mpisaly ty e. Velome lary charbon hoe. Fa iny ty sora-baventina anjainao ty ra mila. Afaka ho a, afaka be psy. Fangahy ianao tsy nianatra ny tsy mahay mamaky ny soratra ngita be io e. Ka sarotra vakina lesy io a BPS. BPC ny vakiny io raha tsy hainylahy e. Ay ve, BPS lesa ny fahitako azy a, satria asa ny faran'io e. Sezis, milaza na vita fianarana teny amin'ny anjery manontolo le tiny efa tsy mahay mamaky teny akosy. Ampidino ange ny soratra iny ndray mila fa mahamenatra. Fa hoany? Sao manko ka ho vakinny olona eo. Angamba zao nolazai ny tolo hoe mandimy akanjo ny akanjo alatra ka miara mirebika amindoza. Aho ary? Fa arabaina aloha lafa fampanadinany. Misaotra ry miandry e. Fa hono ary mila. Ahoana zay e? Anao asa inona moa zany laty milaza hoe veloma ry varotra sarbô? Za ve? Iza ndray? Anao mpampianatrako. Fa ahoana? Oadray marina. Fa ngah ianao mahita amin'ny frantsay? Fa inona ndray ny verba tsy ho haiko e. Zaho ary. Mba ataovy ary ny verba etre amin'ny fotoana na ho présent zany. Eno tsara raha anaovako azy. Je etre, tu etre, il etre. Atsanony. Inona mampiomehy lanyzany? Mba ataovy passé composé ndray ara hoe? Ehe,
Tsy manam-bola na dia te hipasin'ny fihinanana composé anao e. Azafady ary, ny zanako aloha tsy ho ampianarinao na dia anao raha misy azy ianao a. Fa manina ry miandry? Satria tsy tiako ahy an'izany jeu etre, tu etre, il etre zany ka. Tsy azoko mihitsy ny mampimialina amin'izany ka. Zarangalova alohalohasaka anao fa mbola misy zavatra ho ataoko a. Ndaova tsy maninony. Io ara ny varotra re remila. Tsy mbola nahazo izy io hatramin'izay nelanao teo iny. Veloma anao fa misaotra ry miandry. Ao fa mbola atao ihany ny aro zazy rehefa malafo charbon e. Zany tokoa re remila. Zay fa malafosa re. Manahoana ny amin'ny madame Elizato? Tsara fa misaotra tompoko. Arabaina tokoa ianao fa azonao ny toeran'ny beny tanàna eto amintsika. Ehe, misaotra anao indrindra. Makasitraka. Ny sasany izao dia menomenona fa nangala bato izany hono ah. Ina ny raharahinao an'izany ry vovo a, efa ianao no eo. Izany tokoa e. Ny fiarahantsika miasa ihany natao tsara ary madame Eliza. Ohatrany no nividy andreoko tapora madama. Ray ianao a, dia ataoko ray alina ihany ny ray. Tonna tonga entana betsaka mihitsy any ianao izany ry madamy e. Aha, entana tonga tamin'ny herinandro lasy ireo. Fa ngamo misy zay manaitra anao ireo ry be ny tanàna. Itiny kitapinao ry tovolahy. Misaotra ry e. Eny e, misy ihany saingy mbola tsy amin'izao kosa aloha e. Izany ve? Ehe, ho aiza moa ny aka fa tsy maintsy atao aminao ihany any aka ny entany. Izany indrindra ka aza miala ny mahazatra ire tompoko. Taloha ianao a efa natokisako fa vao maika ianao be ny tanàna izao. Za koa mbô gaga. Eny e, fa ilozako kely ary aloha ianao e. Eny tompoko, veloma ary nareo e. Eny ara madama. Mandeha tsara ve ny varotra sariboaty Ramila? Mandeha tsy kelikely io e. Fa nga mbola mamaritra saribo ihany moa elahy ty e. Taoko efa nataolona veloma ny varotra saribo. Etre, faiza mivola mba hividianana an'le toerany raha tsy mamory vorokely aloha ry miandry e. Ory mila. Ka hony? Nahoana moa raha tsy aletika ao anatin'ny kolokolo tanteraka ny androm-piainanao e. Ary mino fa tsy ianao mihitsy no nanao fanadinana be PC na afaka anao io. Marina zandry miandry. Fa zao mba hazava ho amiko araha hoe nahafahanao tamin'iny. Eny e, namako anao ka tsy anafenany e. Tantarao ary fa miainanao a e. Zao a. Misy namako izay mpianatra eny université eny. Dia izy mifanaraka tamiko. Inona le mifanarahanareo? Tsy mividy saribo izy fa maka fotsiny rehefa mitady. Ka nahoana ry izy ny tsy fantatra tao ampanaovana fanadinany? Etre, ka ny sariny ihany napetaka amin'ny karapanoroko dia izaiko. Dray. Zahany ary lefa nahiko. Fa hony? Saha mihitsy nareo amin'izany ka. Ka ianao tsy hitako ampanaoviko azoko. Ka raha hitanao izany a, dia izany nampanaovina ho azy. Ka ianao ny saika ampanaoviko azy fa tsy izany olona izany. Nefa sy efa afaka ihany moa e. Tsy anaiky nanao an'izany mihitsy ary mila raha teo a. Ahoana ny asahiko anitsakitsaka ny teny eo amin'ny baiboly ry mila? Le hoe ahoana? Le ao amin'ny Deuteronomia toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny fahasivy ambin'ny folo manao hoe. Manao hoe? Aza manao fitsarana miangatra. Aza mizahatavan'olona ary aza mandray kolokolo. Fa ny kolokolo mahajamba ny endry ary mamadika ny teniny marina. Ary nifonao pastera koa nareo izany ngambako. Ehe, lava loatra izany teninao izany ry miandry. Efa mazava amiko ny tiany lazaina ka anjarako indray mieritreritra fa ampiazay. So dia matezitra anao ary ilay resaka teo ry mila? Tsia, fananarana ho amin'ny fandraisako an'izany loha. Izany indrindra ka. So manko dia ho tahaka an'ilay dokotera nomen' olona anarana hoe aspirine izay ko. Fa maninona indray zao izany? Rehefa marary maso manko ny olona dia omeny aspirine. Rehefa misy marary kibo kosa dia mbola omeny aspirine. Ko teo no naraikitra fanomezan'ny olona ny anarany hoe dokotera aspirine. Inona ary mahatonga ny dokoteranao an'izany kosa e? Asa, mety ho kolokolo ihany nampiakatra azy tamin'ny fianarana hatramin'ny toerana maha dokotera azy io fa tsy fahaizana. Izany ve? Ny olona ane dia malaky manome anarany e. Sala amin'izay zao ilay mpampianatra ray atao hoe Ramsey Jeuetre. Aza dia mamely akaiko moa e. Marina nge izany. Ndre matovovoa marina. Manahoana ianao? Mbola tsara ihany ka.
Toveny ka anao fa nilatsaka be ny tanàna eto amintsika izany ny a. Ehe, nilatsaka mihitsy andry matoa. Ka nanaona? Fangatsy ny fidy ahy ianao. Tsy izany fa tsy teto aho fa vonameteraka tany velany zao mihitsy aho voatonga. Zany lano be ny tanàna eto amintsika tompoko. Ay, vare ka arabainary aloha ianao zany. Misaotra. Ma tokony fiaramiasa aminao zay andriamatoa be ny tanàna. Raha tsy mahadiso iza moa ianao andriamatoa? Ohatra fangatso mbola fantatro. Tena tsy fantatro mihitsy ianao ka. Tsy resy no anarako. Eny tompo. Zany mandraikitra ny asany miady amin'ny kolokolo eto amintsika. De faly mahafantatra anao andriamatoa Tsiresy, ary vonina tokoa hiaraiasa aminao ka sambasamba manjona eno an'izany. Eny e, misaotra anao no fandavan-tenanao andriamatoa be ny tanàna. Mandroso. Mandroso ianao de mahazo toerana. Misaotra tompoko, nafaly miarabanao. Zaho koa ohatran'izay fa misaotra. Ka eto ary ny atondinao ry tovolahy. Iza moa? Miandry soa mijoro no anarako tompoko. Faly mahafantatra anao ry miandry soa mijoro. Eny ary, de ahoana? Za tompoko de maniry ny ay hiaraiasa aminareo ato raha aza tao. Tsy maninana de tsy mahazo tampokarama azy. Eny e, tsy malaina olona anampy anay zay nefa tsy maintsy fantatray ny antony mampirisika anao anao n'izany. Fa indrindra moa ianao tsy mitadika rama. Ay ve zany e, zao ary tompoko lay izy. Mihaino anao ary a. Tena leo tanteraka tompoko amin'ny firongoatra ny kolokolo eto amin'ity firenentsika ity. Hita taratra zany manomboka n manampahefana farany ambony hatramin'izay ety ambany. Efa ela ny napisy an'izany e. Ka naninona ary ianao vo zao vo taiky? Ka tohana ny foko zao e, satria miatra amiko ilay izy zao. Mba azavao kely aloha fa tsy azoko a. Za tompoko de navita fianarana teny amin'ny anjery manontolo. Saingy mbola tsy nahita asa mifanaraka amin'izay zavatra nianarako aho hatramin'izao noho ny tsy fanaovako kolikoly. Enina de marary lava toy ny ahitra tsena azy a, tsy maintsy miaritra amin'ny fanajana ny fahamarinana ihany. Mareko etaona fa tsy za rery ihany no hoanjadin'izao fangery firiny izao fa ao koa ireo zanaky ny madinika sy ireo tsy makasitraka. Eny ary, mazava amiko ny dikany fanapaha-kevitrao. Kanefa mila mijery anao aloha izay. Eny tompoko. De iny taratasy manazavazava ny mahakasika ny kolokolo mba vakinao. Misaotra indrindra tompoko, voaraiko ty. Izao a. Eny tompoko. Rehefa voavakinao tsara ireo taratasy meko anao ireo de atero aty ny taratasy milaza ny mombamomba anao ka azadinao sy ny laharany findainao sy ny adresinao. Eny tompoko. Efa iny amin'ny taratasy meko anao iny mantsy ny laharana finday azahoanao miantso anay. Tena mankasitraka anareo tompoko, ko mangatadalana amin'izay ary aho e. Ndao fa tsy mampaninona ka miandry moa izy teo a. Eny tompoko, miandry. Miandry ianao ary ary miandry zany. Aza dinoina ny manatitra an'izay zavatra ilainay aminao zay a. Matoko isa anao fa tsy ataoko ambany zavatra mihitsy momba an'izany e. Andao fa veloma ianao raha miseha. Veloma ry miandry. Andeha ho any amin'ny be ny tanàna aloha mba angataka lalana mba ahafahako manatanteraka ny fanabeazana sy ny fampianarana ny vahoaka manomboko izao e. Izay mihitsy ny mety. Mety mbola ho tratra combron eo ve zao ilay be ny tanàna tsy mahita ratasy iny e? Mba inona loatra ireny no fidianan'olona an'iny sa nanome volan'ireo mpikarakara fifidianana? Asa moko. Soa ay ve ianao e. Ieny tompoko. Mahazo toerana rinao ry tovolahy? Misaotra tompoko. Ahoana ny antony dianao atondrotondra ty amin'ny biraoako? Mialatsiny andriamatoa be ny tanàna raha mbola manelingelona anao amin'izao oro izao aho. Izany hoe anao fanentana fampianarana olona aho aza ka mangataka lalana avy aty aminao. Fa ngamo mampidi-bola ho an'ny kômina izany zavatra kasainao atao izany ry tovolahy? Tsy izany loatra re tompoko fa ampianarina ny vahoaka mba tsy hanao tao foana eo amin'ny fiainana. Lasa mivary lavy tanteraka ny izy ireo raha tsy manam-pahaizana sy fahalalana e. Ka inona ary ny tianao ataoko amin'izany? Mba ho metaratasy manome alalana be ny tanàna mba hahafahako anao izany fampianarana tsy fanentanana izany a.
Manenina raha ataonao ihany ny asanao e. Ka io taratasy avy aminao io ange tompoko no afahako miaro teny. Tsy laharapahamianamiko zany fampianarana ataonao zany ry tovolahy. Nianatra angano fahitanao ho anefa nahazo an'ity toerana misy aty izao an. S aza mandany andro amin'izany lahy e. Mazava Androsoa. Ay ve mbola misy olona ato? Azafady re tompoko. Mandrosoa ianao fa tsy maninona ka. Misaotra indrindra re tompoko. Mazahosa izy ianao madama. Ay misaotra indrindra be ny tanàna. An ka inona ary no azoko ataonao zao ry madama Eliza? Zany hoe tia patsihan'ilay tany saika omenao ahiny re atompoko. Ay ve tsy misy olona an'izany ry madama. Azafady tsy alao ve ah mangatadalana ndre motobe ny tanàna? Eny andao ary andao ary. Tsy ilaina ho izy ny fianarana satria nahazo be ny tanàna ihany ny tenana dia tsy nandalo amin'izany fianarana izany izy. Ahoana tokoa mora izy no hanomboaka amin'ny fanentanany e. Na dia hoe be ny tanàna aza ny tenany tsy ho voafehany io asa sy andraikiny io raha tsy manam-pahalalana sy fahaizana izy ka. Andrasy fa hitako ny hevitra. Maka taratasy a dia asiako soratra mitrosa fanamina amin'ny fety. Ampanaoviko sone amin'izay izy. Lazaiko aminy fa kopina terahako io karakaraiko io. Ireo madama Eliza mpanome entana azy io mihitsy nataoko adresiny. Ao tsara izany. Miarabanao madama Eliza. Ny vaovao lazaina dia tsy misy. Afa-tsy ity zanako alefako aty aminao ty mba aka fanamina hoentina amin'ny fety izao. Omeo azy izay ilainy. Soraty eo amin'ny kantiko ihany fa mbola honerako ny volanao. Misaotra mieloma dama Eliza. Veloma hono be ny tanàna. Sony vovô. Ao tsary ity. Saiko soniaviny amin'izay ity rehefa avy eo. Ataoko anaty valopo misy adresy ny madama Eliza. Zay. Efa milamina ny resantsika ry madama Eliza. Niany angatahako ataonao dia mamaritra mazava tsara ilay tany tianao angatahana. Ay eny tompoko, tsy maintsy mampandeha anao ihany a raha vao vitako faritra izany tany izany. Andremane tsy hoenin'ny olona no hanomezako an'io tany io e. Fa zao tazony ho tsambaratelotsika roa ihany. Eny ndre ry be ny tanàna havako. Eny efa tokony hito izao miboronao a ka aleo re angatadalana amin'izay a tompoko fa efa ora firavanitra zao a. Eny tokoa. Ao ara fa de veloma zany ianao e. Fonjeo vao hitsaka ilay fiarany zanak'olona malo. Dre dia tsy nijanonakory ilay fiara. Iny e isakano ny fiara iny e. Efa vosaka amin'ny polisy anitra ary ezaka sahany endry re ary taona velanjareo nandehandre malina rehefa avy mahoatra zavatra. Aiza daholona reo re olona aizy e. Fa misy io iny dia zavatra itangoronany olona tiry tovolahy. Angasitanao izazako hizaky ny fiara itangoronany olona tsisy nanabe io e. Oadre marina ka tsy nijanona ve ny fiarazena nyetsaka azy ny tsy hitako eo e. Efatra hatramin'ny polisy teo izy saingy nanolotra zavatra ny mpamidy dia navelana ndehindray avy eo. Nanolotra zavatra iny tsy dia tazako loatra aloha fa somary lavidavitra ihany fa tohatra ny zavatra mifonofono izany izy tompo. Dia ho maty maty fotsiny izany zanakonanoza marina. Fa hono tsy mba fantatrao ngany nimeron'ilay fiarana nitsaka azy to fiara katikatra zay lizy tompo. Ka nimeron'ny fiara no antaliko any lafa tsy ny mahakatikatra azy lesy a. Ka zah koa mbola variana loatra ny ambola nyity varotra sarbonko ity dia fitohatra ny tarimarika roa izay ihany no tsaroako farany tamin'ny nimeroko. Ary mba tadidinao koa ve ny tarihan'ireo polisy ireo. Ehe ny fanamiana maha polisy azy ihany no tadidiko. Resaka ndolona indrana koa mati aleotsy mitsaka ihany nofikaroa. Eto sika any amin'ny hopitaly mba hatao any amin'ny trano mangatsika ny razany any no akanjo fianakaviana azy ireo olona. Aleo amin'izany ety anyko iza ny olona metrahako nyity varotra sarobonko ity. Thank you.
Malso. Misaora tompoko. Ay ve mbola ianao indray e. Zavatra fa natindihako aty aminao tompoko ka. Mifahinina re. Zany hoe ampanao sony amin'ity kopinaterahako ity ihany aka. Ay ve. Efa fantatrao angafa misy vola longany amin'izany. Efa vonina any amin'izay na tompoko. Tsy roa ariva rery angamoa ny vidin'ny sonianao andre matoby ny tanàna. Zay tokoa ka, saingy ny sekretairako anie mbola tsy tonga mba hanaovantsika azy. Magaga zany a. Fa tombe ny tanàna indray ty ny tonga alohan'ny sekretairako. Ka izy anefa zaty fa zany mbola manavao biraro tovilahy. Ary inona moa ny ilana sekretaira amin'ny fanaovana sonian' ity e? Le kely ity koa zany mba hanorotoro ahy letsy a. Na ny soniako ary ny adiniko raha tsy izy ny mba manoro ahy e. Andao raha fa atoriko ihany anao ry be ny tanàna satria efa hitako ihany no fanaovanao la sinoy anao iniko. Eny ary aiza le kopianao zay ataoko sony zay? Ety le izy tompoko. Ao amin'izay ary e. Ataovy sary tandrokomby aloha. Ao sara todi koa atao manaraka. Ao sary tandrokomby ambony indray. So de disy ihany zany tandrokomby zany le roa so de mbola verina izy ihany io e. Ao sara todi koa farany. Mbola verina indray ngany sarina todi ka zany mihitsy ano mahavoavoa azy ro be ny tanàna. Aka za nga mo mahay e. Asio fitomboka amin'izay mba hampanan-kery azy e. Ty ara le fitomboka e de apetrao amin'ny fametrahana azy eo. Ao zay ity ara le roa ariva rarinao e. Ehe voaray ty fa misaotra. Ataoko anaty valopy amin'izay ty rahabeo asika adresiny madame Elisa. Zay efa eto amin'ny tranombarotra Elisa ty iny izy vao tonga ambony botika fa taizaihany ra. Manao hoana anao madama? Tsara ihany mandosoro mpidy zavatra. Eny tompoko, ity misy taratasinao avy tamin'nyraiko re madama. Fa rainao izy zany? Be ny tanàna vaovao ka. Ay ve, zanany tokoa moa ianao? Ie zanany a. Tsy tadidiny madama nga zay ro tato aminao ndre mandeha iny ka. Ovino zany? Tamin'ilay nividianako kitapo ra iny re a. Eny ko ay tadidiko ka andrasoko la raha fa maky an'ity taratasina mpitondray rainao anao ty a. Azafady kely a. Miravanao madame Elisa, ny vaovao izay la de tsy misy afa-tsy ty zanako valintoko ty aminao mba afafanamina entiny amin'ny fety izao nomeo azy izay ilaina soraty eo amin'ny kontoko ihany fa mbola homeraka ny volanao. Misaotra amin'ny madame Elisa veloma entiny volanao sony vovo. Okay. Fananina izy teny nasiana fitomboka mena be ohatra n'ity efa nga taratasy mpanjakana. Angamba mba nanaonao fitokisanary ary madama. Ay eny ary jereo amin'ireo zay fanamina ilainao zany. Iry pataloha ry madama. Ity ve zany? Eny tompoka. Ity koa miaraka amin'ny chemise ray io. Ay izay ihany de io kiraro io ny farany. Efa izy daholo zay a. Eny tompoka. Andasa fa fonosotsika tsara izy ireo. Ao ty ary. Misaotra indrindra re madama. Andao fa veloma ry anao e. Eny ary. Manahoana ianao madama? Tsara fa misaotra tompoko. Azafady madama. Eny tompoko. Manana antondeha ty aminao zay ro lahy ka miangavy anao amaly ampahatsoran'zay zavatra nytanina ianao anao a. Miaino anareo a tompoko. Ono a? Fantatrao anga ty lehilahy miaraka amiko ity? Tsy misy afantarako ny mihitsy tompoko. Mpivarotra saribony ampisampanandalany makany an-tsena any izy io. Ay ka hividy saribo aminy ve ano hitondranao azy makaty? Tsy zany tsy a andraso aloha. Anao ve io katikaty rao ambadika eo io? Tokoa io fa maninona nanitsaka zazy io fiary io sangy nandositra
Kaon? Tsy marina izany a. Za tsy mbola niala tato fa nivarotra tato foana. Ahoana izany ritovola? Tena io katikaty reo mihitsy ny hitako nanitsaka an'la zaza ry seo fa. Ah, mandainga ianao e. Ary iza daholo nareo samanendrikendrika reto e. Lasa mandeha nareo, sao iatsoko polisy eo. Mitondria aloha ianao madama, zao no tohiny tantara. Rehefa nikasa andositra ianao de nifanena tamin'ny polisy ireo laka ny sakanana nitsipazanao zavatra mifonofono izay ireo polisy ireo de nirifatra nandositra tamin'izay ianao ka ona fa nyendrikendrehana fotsiny izany rehetra izany e angamba misy zavatra tadiavinareo mihitsy a inona ny tadiavinareo reto ka mba aiza mipirofa fahanareo manamarina izany zavatra lazainao ireo izany izao ihany madama nylazaiko aminao a nilanga ohatra ny vary aloha mahafatrapo fa tsy mahavita taona aleo sosoa pitsetsetra madama zay iaina matavy ampindromiromo ka raha tsy manaiky moramory ianao de tsy maintsy ataonay ny fanohizana ny fanadidiana ny an'nyzaza nefa tsy avitra satria tsy nisy nitondra azy angera tely amin'ny hôpitaly fa mainka koa nandosotra no nanitsaka azy asy mialatsiny re toboko fa tsy fantatro mihitsy zany zavatra lazainareo zany a eny ary fahilozanao aloha anao fa oka ho tadidinao tsara fa mbola iverina zay araky ny fivoaran'ny raharaha ataoko fa mazava tsara aminao zany Itantarako zavatra ianao ry miandry a miainanao ary a nanitsaka zanak'olona teriana ile katikatran'le matamin'izay e elizahony no narany tena nahoana nahagaga any efa de navelan'ny polisy nahatratra azy le fiara rehefa nanolotra zavatra no azy ireo le madama maty ve zany lay zaza remely rehefa tara loatrako ayay ka maninona nitsony toriny e ka za mihitsy ane nentina andriamatotsiresy nataova volombelona tamin'izany e fa taiza aloha no nanalany sefotsiresy an'lahy e ka nanadiady ateto izy satria eo akaiky teo notrangano lozako de nanahoana de nandamafy le mandama fa tsy izy ono nanitsaka n'izany zazy zany de nanaiky fotsiny an'izany ve ianao ra mila de tsy nanaiky tokoa moa zany zay sefotsiresy rehefa tonga tany amin'ny fitsarana indray le raharaha de mbola lazainy fa nanjavosavy ihany no ny pirofo narosoko teo ka natao ahoana amin'izay ara ra mila nanao hoana ny efarany de atao ahoana moa fa de hoe afaka noho ny fisalasalanao madame elisa matimaty foana amin'n tsy misy dikany zany lay zaza kinona no azo atao eo e ndray aman-dreny le zaza sy ny fianakaviana kosa de somary sahirakirana ara-pivelomanako raha azoko zany de zao a tsy manan-keloko mihitsy zany ny mpanambola samy olombelona nataon'andriamanitra iana nefa tsy maintsy mitolona ami'ity kolokolo ty ihany aka na de ho ratsendrika eo anatrehan'ireo andevozon'ny volo ireo aza fa nga ianao ro miandro tsy mahanivozon'ny volo fantaro tsara re mila za eto anatrehanao eto zao na de tsy nanao fitafiana miangitrangitra miaraka amin'ny fiara aza de olombelona ihany oadray marina ny biby fiompony azo vidina ka manaraka ny sitrapon'izay mividy azy e miomby zany aminao reo olona mandray kolokolo reny avy eo tsy mijorotsony amin'ny tena eviny fa manaraka ny sitrapony nanome vola azy fotsiny mazava ho azy voavidana izy teo amin'ny tsenan'omby ka roany mpividana amin'izay toerana tiana metrahana azy rehefa avy eo manahoana ny atao aminao ato izay madame elisa tsara ihany ka ahoana mandeha tsara ve ny varotra mandeha tsy kelikely ihany andriamatobeny tanàna rehefa akaiky mihitsy nifety voataitra ny olona ividy fitafiana zany indrina keny nandehanako aloloha io e sao lasan'ny olona izay tsaratsara amin'ireo entany reoko mila nyfidy ny soa ihany zahay na dia hitrosa aza ohatray fitafiana hoana izy indray zany mbola otrosainao zany ry ben tanàna ho an'izay zanako izay ka fa maninona ary ny tsy netina ty izy mba hifidy zay tiany amin'izay izy a afaka manohitra tsy atao androandro foana e marina izany nefa tsy eo izy e mbola misy zavatra nanyrahako azy ihany etsimo any mampiantanaka loatra ianao tiny a satria ny maninona zaza tokony efa hiazo zao nefa dia mbola ianao ihany no mampitafy azy jereo fa na ny lamba hitafinony zanako ny zokony iny aza dia mbola mpidirinao anatin'ny kotinao zanako zokony manao hoana moa izay naka zavatra taty aminao izay vo teo ny naka pataloha sy palitao a ary kiraro lay zanako niaraka taminao teo iny tsy mbola misy zanako naka zavatra izany tatika niaraka tamiko taiza moa izany ry madama tamin'ny ianao taty faranina e le ianao nyvidy kitapo tadidinao tsy niaraka tamin'olona izany a tamin'iny mety samy manana ny dianay izay fa tsy
tsy niaraka tamin'izany ka andraso ary no diabe ny tanàna fa asehoko anao ilay taratasy anampitondrany ho azy tamin'izay a ty ty ilay taratasinao ionsony ianao oadray marina oka fa fantatro ty sarinombo ity ay ve tsy le kopily ty taratasy nampanaovin'le brikla insini aty e aika izavatra afa andrasy fa hita tsara iny androany ohatra fa angatsy ny vakinao alohan'ny anaovanao sony aza be ny tanàna etre za ny ka tsy mba nianatra e andrasy fa ny rahakololany sady aka manam-pahefana ahoana ny solokiny tahaka an'izao tsy naman'ny mpangalatra ve ny manao toy izao ry madama tena marina mihitsy zany ko na iza ko aza vao vitako andrasy vetivety madama fa aka azy a miaraka manam-pahefana zao de zao a ay miandra anareo eto ary ahy mandeha anaingana ianao le roa fa aza mierikerikeo a mansokoa ianao ry chef tsy ti ve zany olona nanome taratasy ianao zany madama izy indrindra eo andre matompo ny tanàna tena vitanao marina fe zany misoloko zany ry mianjy izaly ianao no milaza fa miara-miasa aminay tsy nampoiziko nitsy anao no navitan'izao a za koa ny mba voafitaka everiko ho zanaky ny be ny tanàna izy io satria samy tato anyko izy roa tamin'ny andro nandehanany taty samy nanana ny antondianay zay tamin'iny fa zao alohan'ny anomezana sazy azy rery sef de tsy mety ve raha enontsika aloha ny antony nahatonga azy navita zavatra ohatran'izao a marina tokoa zany fa ono ary miandry entoko mba inona loatra ny tao anatin'ny rony atao ka na havitana an'izao fisokitina goavan'izao e marina daholo loha miteninao reo teo e nefa miangavy mafy mba inonareo tsara tsy misy fihetanam-po eny ary ataova ny fanazavanao fa vonona eny zay eny ary rehefa tapa-kevitra fa anao fanentanana sy fampianarana ny vahoaka alohan'ny ampiaranany sazy amin'izay manao kolokoly a dia mangataka lalana tamin'ny be ny tanàna vaovao io izy anamarina an'izany tsy nanome satria tsy ilaina loatra onzany fianarana izany nambarany atokoa tamin'izay fa tsy nianatra ny tenany nefa nahazo an'io toerana be ny tanàna io dia nitady ny fomba ndresehiko lahatra azo tanteraka rehefa av eo satria tsy afaka hitondra fampandrosony izany mihitsy ny olona tsy nianatra noho izany ary dia nanapa-kevitra nampanao sony azy an'ilay taratasy fitrosana iny satria fantako izy fa tsy mahay mamaky teny andraso aloha iza ihany ary zany mamaky an'ireo taratasy mpanjakana mifanerasera ao aminareo reo ry be ny tanàna ka ny sekreteraako ihany ka ka taizanao tamin'ny fotoana ny solokinao an'io lehilahy io anao e ahay efa anao ty izy satria ora firavan'ny mpiasa no nahatongavan'ny lehilahy io tato fetsy ane izy zany eny ka ahoana zany ny fandraisana andre matobe ny tanàna an'izay fanazavana anao taony miandro zay e azafaty kely aloha andao alohan'ny ampiarana ny sazy amiko reo tompoko a dia mangataka amin'ny amerenako andreo zavatra nalaiko tamin'ny tranombaritra ila zareo mbola tsara pirina tsara manko le izy zany hoe mbola tsy nanaovako satria izay mihitsy ny tanjoko anjaranao am'izay ny miresaka ndre matobe ny tanàna zany tokoa e rehefa nandinika dia natsapa fa marina tanteraka izay rehetra voalaza ka manomboka amin'izao a dia hanakarama olona mba hampianatra manokana any an-tranoko aro manaraka an'izany dia tsy azoka draina izy satria nanome lesina ho ah io zavatra nataony io profony tsy maharatsy azy dia mbola tsy nampiasain'ireo fanaliana izay nalainy hatramin'izao reo ny fahatelo farany dia zao omeko azy tanteraka reo zavatra ireo za ihany no andohan'ny vidin'ireo madame elizara ekenareo sao dia tsy mety zany andre matobe ny tanàna eny tokoa raisy fa tena sitraky ny foko zany rotovilahy ohatra ahoana moa no tsy hositraka aiko e ianao ihany ke raha aman-dre no andoa azy sa hoana madame eliza tena misaotra andre matobe ny tanàna entany efa nivoakany izy reny ka zany indrindra ka zao ary raha fezoko zany izao fivoritsika efatra zao a dia afaka madiodio miandry tsy tia ny fanotaniako apetraka aminao ro miandry ohatra ny hoe misy zavatra mampiayaha mantsy entompoko mihenanao a mbola otoizanao ihany ve ny fanentanana sy ny fampianarina ny vahoaka eto amintsika rehefa av eo tsy maintsy hotoizako ihany ndray iny tompoko anatin'la taratasy nomenao ahtany amin'ny birao anareo iny ny zany jereo fa efa voentana sarava ny be ny tanàna kely ihany fa misidina ny akatony angamba arakaraky ny aretina zany misy afidiananao ny fanafody ampiasaina ry miany anao koa aza mampiome resy efitsy resy a
izy ity to mankatiny zareo zany. Ay ve le olana antany momba n'la fiarana nitsaka zaza teo iny e. Manao na daolo nareo? Tsara ihany ka, tsara reo le mila. Efa mandeha tsara amin'izay ny saribo amin'izao? Ye, efa kendry kosa izany ato aminay atoka. Ka avy aizanareo zany? Avy any an-tsena re zahay e. Mba fantatra reo mila tokoa ve ity olona miaraka amin'ny mpitia? To fantapatatra ihany ka. Tsy io ve le olona miasa ho an'ny kolokolo eto amintsika? Ndraiky tovila manany antiry miaty a. Tsy de azo lazaina manany any loatra reo tompoko fa mbola tsy ampy loatra ny fahalalana sady tsy nianatra kely izy e. Miady amin'ny fanaovana kolokolo ny tiany ho lazaina fa tsy manampy amin'ny mpanao kolokolo e. Zany indrindra ka, zany izy zao efa manaraka anareo e. Tsara indrindra zany. Ary faly zay fa manana tovilahy araiky olona may amin'ny famonoana ity kolokolo ity. Fa hoano ary miandry? Ahoana zay? Misy zavatra tiako tantaraina aminao zay hoa rehefa mba malalaka ianao. Eny e, mbola anatra n'ity lehibe mpitia aloha dia mbola verina ho ihana rehefa zao. Ndao fa veloma anao ra mila mahala fosy. Misaotra sefa veloma. Fa tsy antoko ny verenana aty aminao na dia miandry ary ny anarako a. Lazao amin'izay ary zany vaovao goavana saika hipiretsaka teo anatrehan'ny sefo tsiresy teo iny. Zaho kosa aloha tsy tantaran'izany teo anatrehan'ny sefo iny mihitsy. Izy anie tsy mbola zatrano sady atahorako ka. Ka tantarao amin'izay ary fa tsy ndy izy. Fa loza ho ary miandro dia zao. Fa loza hoana ry mila. To anapaka lalandrangy izy zany. Tony anao aloha itantarako azy. Nijoro teo akaiky ny varotsika eo a le polisy nomeny madama voliny tamin'ny maraina. Madama izy zany ka le madama nahintsaka zaza tamin'la fiarakatokatorany iny. Ay ve ny tena nahoana? De nyteny hoe tsy nalefa mihitsy ony madama iny raha vola kely no nomeny teo. Ayaiaiaia tsy vitan'izay kory miandro fa mbola nyteny ny anankiray hoe mbola misy vola sisany iny satria ampiana ray tapitrisa ny vola tolotra azy ireo. Zay zany mitrosa mbola tavelany amin'ny madamako. Ka hoana raha ny fomba hatatiavana mitarian'izy ireo lahy. Oatra sy efa mivoatra ny tiry miandry a. Efa ao anatin'ity telefonina ty daholo ny tarehany na ny feoany. Angay ianao ahoany? Tena ofana mihitsy ianao raha izany ka. Saingy zao tandremo tsara ny finday anao iny mba tsy ho very a. Fa mila hiarahantsika mandinika miaraka amin'ny sefo tsiresy ilay raharaha. Iza ndray zany polisy tsiresy zany no tiana ho anaparitahana azy ry miandry. Zany anie ly tiany anaran'la olona ataon'la miasa hoe ho an'ny kolokolo iny. Ay ve iza ny mahalala. Tena mahafaly ary mila no mahita anao miezaka manovy fahalalana tahaka an'ireny. Nefa zao a azakivy amin'ny fianarana mba hoentina hanatsarana ny fiainanao sy ny firenenao. Na hivoatra saribao ataonao io aza dia efa mila fianarana io. Aiza kosy tsy hitovy mihitsy ny varotra ataon'ny mianatra raha ampitahaina amin'ny tsy nianatra e. Tena tsy azoko mihitsy zandro miandry e. Hitany lahy ho an'ny tsy nianatra dia matetika hidirany fatiantoka na tsy mandoso ny varotra ataony. Tena tsapako tokoa aloha zany. Mila fahaizana daholo n'izay zavatra rehetra atao zao e. Zany anefa nsaika nampigadra satria nitsapan'ny fahaizany be ny tananantsika teto. Tsapainao ahoana? Nampanaoviko soa ny taratasy tsy fantana izyko dia nanao fotsiny ka izy tsinona tsy nianatra ka. Tena mahoana ity zany e. No everinao kopina terahako ilay taratasy saingy fitrosana entana tamin'ilay madamy eleza iny ny tao anatiny. Mba loza koa ilay tika ka tsy nahatezitra azy vely ity zany. Mety tezitra ihany izy tao am-pony fa saingy tsapany tokoa fa tena ilaina ny fianarana e. Fa ny fanohatra amin'izay eritreritra ao izay no nitranga. Fanohatra hoana ka? Ka tsy nekeny migadraina nge zahay e. Satria nahaza ho mianatra hono ary mbola nomeny a daholo indray ilay zavatra nalaiko tamin'ilay botika iny. Oatra e. Ho mariky ny fankasitrahany nataoko azy hono e. Tena mba hafahafa koa zany a. Zany hoe izy ihany nandohany vidindreo zavatra eo amin'ny madame Elisa. Zay indrindrako. Amin'izao izy tapa-kevitra nome vola izay olona mpianatra azy any an-tranony. Miaiky anao arahalaka.
mafy misy ti asa entina andresena nikolokolo tiry miandry a zany daholo hoe zany dingana tsy maintsy rahana rehefa hiady aminy ka tsy maintsy zany ka ivarina kady mandrakarivoka ifireneny ity raha ohatra ka tsy foana tanteraka io kolokolo io ka mankahery anao mba tsy hialangalana amin'ny fifanampiana tsy maintsy ho foana ihany izy io na hoelana ho aingana manana finoana ireny ila tena misaotra anao manam-pinoana ry miandry ho aiza koa moa izy ireny raha betsaka nyvondrony olona manaraka atsika ka marina aloha zany e teo aloha teo manko a le olona tsotra sy ny vahoaka madinika dia tsy nasana amboraka ny marina vahoana satria inona ny ampina izy ianao lasa mifampiaro ny samy manam-pahefana sy ireo mihevitena ao ambony ka lay madinika izay manakokotra ny marina ndraiky miarany sazy tena tsapako mihitsy aloha zay zavatra zavainao zay e atao aingotrano ihany ny diplôma zay indrindra ka raha ny fonja ndray kosa ny tiny le sana dia to ireo mpangalatra koa ny mameno azy fa tsy ireo namikodina volam-panjakana tsy ataontsika akivy lesy zany e tonga aty aminao indray ary andray matobe ny tanàna fa misy zavatra manahirana zay a tonga aty indray izy loky sanatri dia sanatri kosy efa ny anatra ry tovolaka tsy ho voafitako tahaka ny nampanaovanao aso ny sandoka teo intsony a tsy averiko tsony de rendry be ny tanàna sady ianao ane efa namela elo ka e eny ka inona indray ary ty antondianao e mikasa anao fisoratam-panambadiana tompoko de manontanyny fepetra sy izay tsy maintsy arahana aminefa natotosana an'le izy ay ve tsota ihany raha izany oaviana moa zany ianao no mikasa anateraka an'izany fanambadianao zany tiako atao amin'ny sabotsy ho avy eo raha mety e raha tsy misy sakana moa miankina aminao ihany mantsy ny mampisina hoe tsy ampisy sakana azy za tompony programa indray hoe tompoko no anisy sakana azy eny e aleo ara boriboriko ihany ny vola mety ho alohanao amin'ireo antsipirianjavatra zany hoe manome vola ianao ray tapitrisa de vita tanteraka ny fisoratanao tsy mba afaka miady varitra angamoa zay ry andre matobe ny tanàna zay arangely le lazaiko teo hoe mety ho avy aminao ny sakany efa io ny tapaka ato amin'ny kômina ry tovolahy anjaranao ny mandinika azy tsara mba tsy ho zany ny sakany eo amin'ny fisoratanareo mivady ka alohan'ny fisoratana ve no anolorana an'io volo io sa ao ariana alohan'ny fisoratana ny tena izy ka kanefa raha mbola hikarakara ianao de tsy mampaninana de amin'ny fotoana anaterahana ny fisoratana ary voalohanao to manao fijerymbe vavy antitra mitady vady izy zany ka andraso anontaniko an'ilay sekretairana eo ny vola aloha aleo ary fa ateriko rapitso ilay vola ndre matobe ny tanàna rapitso amin'ny firy moa zany rse izay mety aminao ihany tompoka ay ka tsy aleo ve zany amin'nyray na amin'nyray sasany eo raha azo atao fa nga efa mivombora ao amin'izany ory zany ndre matobe ny tanàna tsy maninona fa ezaka ihany a anatratra n'izany ka eny ary e veloma ary ianao de rapitso amin'nyray sasany zany e zay indrindra de manatena ny fahatongavanao a zanakolaha zay ary le efa nahiko ay ve zay homeno ny mpanambady ihany araka ny tenyla sekretera misy ny manome dimy alina zany ho ny rahabe indrindra ny ampiny rakitra ataon'ny mpanotrona ka ahoana ny tadiavanybe ny tanàna ray tapitrisa ndraso fa hitako ihany ny anaovako azy rehefa anatitra n'la vola tadiaviny aty amin'ny ara-pitso fady keo le sefotsy resy manahoana ianao re mila tsara ihany sefo ka ino zany zavatra anakananao aitean-dalana zany re mila miala tsy ny reo sefotsy resy raha manakana amin'ny aitean-dalana fa tena misy zavatra tiako ambaranao a tsy misy tsy ny falazao ary zao a hitanao le polisy nyfanena tamin'ny fiarana intsaka n'le zaza teo iny de nanontany ny toerana misy ny fivarotany madame elisa y tena maranao azy ireo efa nambarako azy le toerana ka ka saminakany izy roa zao de inona ny tokony atao amin'izany aloha e mba hanapory foana an'la resaka izy roa lanalainao tamin'ny finday iny de aloha raha antsika le madame elisa any zareo any nefa mila mitandrina ihany tsika tsy ho hitandry zareo mialoha zay aloha e de zao hoeno tsika eo baravarana eo fotsiny ny resaka sy fiatsika misy ao anaty botika ka aloha ary tonga de mandehangany raikitra zany fa
aleo aloha ampidiriko vetivety reto saribaoko reto sefo ka ataovy malaky fa sao de tsy ho tratratsika andro zalahy. Tsy reo sefotsy resy a to raha honan'ireo polisy reny le matamy io io izy mangataka famelana nefa tsy ekendrala mihitsy eny tokoa ary to ohatra ohatra nysinydrala sinina ange zany tanany zany andao ary ka tsy aloha ve tsika mety tamin'izay andao andao fa inona zao tompona ndraika miady amin'ny kolokoly dia ny karahatra manamarina an'izany zany tokoa e io ny syaveto amintsika io ohatray ary to nandositra ireo polisy ireo ehe mivirena telo nareo nareo zany lazaiko zany e oaritra e lasa tokoa izy ireo marina nefa ny lakileny menaoto dia lasa ny any inona anao atin'izao madama tsy fantatro tompoko avy atrandro zareo dia nitahako voalamiko ihany rehefa tsy nanome a dia zao sinisenina zao ny tanako zao ny vokany mako zao ee mangina aloha fa tsy vitany ranomaso ty raha raha ty madama nareo ve tompoko dia tsy mba mangoratra zao zavatra maso azao e ka le seniny mitahanao iny madama tsy ala satria lasan'ireo polisy ny lakile no zany tsy maintsy makany kômisaria tsika ra te analan'io ianaoko eny ary tsika efa ho any ami'ny bron polisy ihany a ka mangataka anao madama mba ilaza ny marina fa efa nanana daholo mihitsy ny pirofo marina manao ahoana indray e inona ny tianareo olazaina ary inona ny tianareo olazaiko tsy efa hitanareo ve ny nanaovany azy ao e zao ihany madama ny mba fiangaviako anao farany eny tompoko mba tsy ahagadra anao rery any am-ponja dia teneny koa fa nahandray kolokolo taminao reo polisy ireo sanginyo izy ireo mbola tsy afa-pono na tonga azy ireo nanisy minety anao fanerenanao manamarina anyizany zavatra resako zany a dia efa mipetrapetraka atao anatin'ity finday ity marina fa nomeko volo izy ireo lahy nefa ny antony hitakiny amiko indray dia tsy fantatro azasarotina ny raharaha madama io vola lazainao nomenao azy ireo io teny mba hamelananao andositra rehefa avy nanitsika an'ilay zaza tamin'ny katikatra teo iny ianao satria fantatra ireo polisy ireo anao fa diso nefa te hanavitra iny dia manaroroatra anao izy ireo fampitombona ny vola tadiaviny aminao zany hoe mbola hanana ny ray tapitrisa indray zany ianao tena mahagaga daholo zany zavatra zavainao zany tompoko ne aa azagaga ianao fa hanananay pirofo daholo zany le pirofo tamin'ity vavolombelona teo aloha ity no nionotra manjavozavo ka na afaka anao ampisalasalana mba tsy hoe anao rery no tratra amin'ity raharaha ty madama di miangavy ianao a anao sonian'ity taratasy ity mba hahafatsika hanamboatra koa an'ireo polisy ro lahy reo eny ary tompoko ho afaka ho aiza moa tsy maninona na dia sonia amin'ny tanana misy menoty aza aloha hoe ndao amin'izay ary tsika madama ndao fa ho any bron polisy ody e oui mandroso manahoana anao sefotsiresy ah tsara iandro miandry mitondra vaovao anga tena vaovao tokoa izy tiako araka ny fiverako azy aloha ay ka mahazo toerana amin'izay ianao fa ohatra ny tena tsy andro ny ilazanao azy zany a eny tokoa ary ie misaotra sy ava intantara azy amin'izay ary aha enao tsara zay alefaso fa miaino anao a e rehefa tany amin'be ny tanàna aho maly a de nanontany azy mikasika ny vola aloha amin'ny kommuna rehefa anao fisoratam-panambadiana na nahitrahany efa de nilazany fa iray tapitrisa hono ny avy tany an'izany aha fa inona loatra e asa aloha tsy nahafa-po hoany tenina e fa mbola nanontany an'ny sekretera indray avy eo e de ahoana ozy la sekretera zay omena ho iziko matetika ozy dimianina nomen'ny mpisoratra saingy mbola miampiny rakitra ataon'ny mpanaotrina indray rehefa veo fa naninona ny dia tsy mba ny angavianao aheny izy zany hoadray laha zay ny fa efa tapaka tamin'ny fivorindry zareo ange ony zany e ka tsy kolokolona fa narotam-pahefana miariary ve zany rangatya ka zay indrindra nge sefy ny antony andalovako aty izao e zany hoe tsy te hanao kolokolo any efa te hisoratra amin'ny vadika ihany koa zany hoe amin'iray sasany any nanolotra an'la volanbe ny tanàna dia afaka kelikely anao mitonga sady misava n'la vola eny aminy ka
inona no alalana fa vola kolokolo iny tratrako eny amin'iny efa vony ity ny taratasy nandikaiko ny numéro n'la voalohameko azy ireo e ohatra hoe ty voly ity a dia ato amin'ny taratasy ity ny numérony jereo tsara tena manatsaiza ke aloha zany ry miandry e eny ary fa raikitra zany aza variana loatra anaro sefa so efa voaky lasa lavitra ireo volo reo vao tonga any ianao matrisalory miandry mpiara-miasa marso manahoana daolo nareo tompoko tsara ihany fa misaotra salama tsara sefa ka mazo toerana anao tompoko misaotra anao ka inona rony no azo atao anao mialatsiny re tompoko fa nanaraka ny miandry ihany a efa tany an-tranony tany mantsy a saingy tsy nahatratra azy tany fa izany nalalanao hoe aty a mireninao no nolazany zany ny laza izy fa namonjy ny fotoana ny fanaovanao tamin'ny be ny tanàny zany hony ianao de io ianao tratrako eto izao mainky ave ary zany tiatavany ao azany ry sefotsiresy a tsy de mainka loatra fa anome fanomezana ihany amin'izany fisoratom-panambadiana nataonareo maly zany a ay ve efa vita ngeny resaka seny be ny tanàny kazo tsika atao amin'izay no makany an-trano raha ohatra ka azo atao mariny zany e efa nanome alalina anareo a ka mahoatra ny mbola misy zavatra tiako anontaniana ny be ny tanàny zay raha ohatra ka mba azo atao alefasy fa tsy maninona ka mahakasika ninona moa izay tsy zany mantso fa te hisoratra amin'ny vadiny ko izay zandriko izay saingy tsy fatiny vola mety ho tadiavin'ny kommunina amin'ny fanatanterahanany zany ahay ve mora ihany la izy ka ka ohatriny zany moro zanytro be ny tanàna dimy alina ihany rery sefo a nandoha dimy alina zany miandry mazava ho azy ary tsy miteny ianao ry miandry a maninona ny tsy miteny ka tsy hitako ny zavatra tokony ho teneniko rery sefo tsy resy a andrasy fa hitantarako zavatra ianao ry miandry iheny tompoko tsy mbola ieninao veny nanjohan'ny madame elisa an fa naninona izy tompoko fangafantatrao zany madama resahana sy miandry zany be ny tanàna tena namako mihitsy ny safo a ay ve mihidy any am-ponjy izy amin'izao a satria nanao inona izy ro safo mbolo tantarainy aminao ny antony ry be ny tanàna rehefa miaono nareo tsy azoko ny tianao lazaina ny ry safo e zao ary tia ny taratasy ahazoko alalana amin'nysavanao ry be ny tanàna a fa naninona sa inona no antony zany aza be resaka ry vovo fa avoa iaingany zay volany aminao any e fa ahoana moa ny tsy hampanambolan'izany hoe be ny tanàny zany sefo a reto mitanao reo reto ka mialatsiny aminao ry be ny tanàna vovo fa tsy zany dimialina zany nytakianao tamin'ny ry miandry fa ray tapitrisa avo edolo zany volo zany a mahagaga indray zany jereo fa reo dimy alina ireo no avy tany aminy reto vola sisa reto kosa de efa ahy ihany reto oka zava aminao a fa zay vola voasoratra atao anatin'nyity taratasy ity ny numérony de tsy anao aiza kosa e sao de mba tsirarany kosa zany seo fo a reo numérony vola ty amiko reto e reto jereo ireo de nomeny miandry alohany nakanisany aty tsirary ny fitakianao amin'ny ray tapitrisa ahoana indray zany rotovolahy a tena marany zany ka tena marany zany ka tsy nanaiky nanao anina ianao raha tsy ray tapitrisa ny nomenanao ka ahoana ao ao jereny ireo numéro reo io izy daholo reto tsy mila fanazavana mihoatra ny reto profo miariary reto sika ry be ny tanàna vovoa fa maninona raha homenanareo reo volo reo de avelanareo amin'izay ah e de sady asisika arakaraka e tsy fantatra ao fa vo maiky hitazomana ianao zany toetsainao zany olona miady amin'ny kolokolo angery be ny tanàna vaovao zao manatrika anao zao hoe ny ombony azo vidina ka manaraka ny sitrapon'ilay mpividy azy rehefa veo adina nahoana koa ary ireo polisy nandray tsolotra tamin'ilay madame elisa reny e ry zalahy nge mihevitra fa mpampiatra lalàna fa tsy azo ampiarana lalàna e sa indrindra manko ny fahitako azyko voaroka amin'ny asa mahapolisy azy izy roa lahy amin'izao reny moa milaza ny tena no fety sy lalitsaina nefa mbola tratra ihany vo mainka ianao mbola tsy mahay milomano ry be ny tanàna mbola vetivety ny fotoana na azonao no toerany be ny tanàna io nefa de sahorendrika sady ao anatin'ny lalina ianao natolotry ny radio madagasikara ho anao teo sahorendrika diampeniny simeona tianenenana ireo namelona ny tantara
Gaston, Falmanan, Alain, Chaki, ny araka tamin'ny Louise Ravirsou. Andre Feu, ny Rina Randrianfitsou. Panadotos, Gaston Randrimanalina.